Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana androany dia maina tanteraka mihitsy ny andro nanerana an'i Madagasikara, afa-tsy ny tany amin'ny morontsiraka Analanjirofo, Atsimo Atsinanana ary Taolagnaro iny ihany no sembanan-drahona narahana orana tandrifin-drahona. Mbola hitohy hatramin'ny rahampitso izay andro maina sy mafana izay fa manomboka amin'ny zoma kosa dia mitoetra miandalana ny varatra azy araka izany Miandrandra orana ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo. Hisy fidinany ihany koa ny maripana amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara. Raha mahakasika ny any an-dranomasina dia entanina mba ho mailo sy hitandrina fatratra ny mpiandriaka aty amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo andrefan'i Madagasikara satria matanjaka ny tsioka atsimo, manodidina eo amin'ny 25 ka hatramin'ny 35 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra. Raha ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny rahampitso ary ny jerentsika amin'ny antsipiriany dia mety mbola hita taratra ny orana tandrifin-drahona aty amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sava sy Analanjirofo, torak'izay ihany koa ny any atsimo atsinanana mipaka hatrany Taolagnaro. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny aorian'ny zavona na zavon-tany vao maraina ho an'ny afovoan-tany iray manontolo sy ny any atsimo atsinanan'i Madagasikara. Ny orana tandrifin-drahona efa mahazatra ny ny alina na ny vao maraina be aty amin'ny manodidina ny Nosy Be sy Sambirano moa dia mitoetra eo foana. Raha ny tolakandro indray dia mitohy hatrany ny orana tandrifin-drahona aty amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo ary aty Fitovinany, Atsimo Atsinanana, mipaka hatrany Taolagnaro. Ny faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa amin'ny fiafaran'ny tolakandro ny tombanana hiverina andrahona na andrahona mitsitokotoko ho an'ny afovoan-tany sy ny ilany andrefan'i Madagasikara. Raha ny vinan'ny maripana dia eo amin'ny 32 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefana, eo amin'ny 21 ka hatramin'ny 24 degre kosa ho an'ny afovoan-tany. Tafidina 5 degre ny maripana ambany indrindra any Vakinakaratra. Raha ny morontsiraka atsinanana dia manodidina eo amin'ny 23 ka hatramin'ny 26 degre ny maripana ambony indrindra. Amin'ny ankapobeny dia saika mbola hianko ao anatin'ny hafanana aloha raha ho amin'ny rahampitso. Ny vinantoetry ny andro ny zoma indray dia miandrandra orana ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo. Andrahona na anjombona arahana hierikerika kosa ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, indrindra indrindra moa ny any amin'ny manodidina ny Alaotra Mangoro. Ny faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina dia vinavinaina hiverina ny rahona. Mety hisy herijika hisiana orana tandrifin-drahona fa mitsitokotoko na manila ihany amin'ny ankapobeny ho an'ny afovoan-tany sy ny ilany andrefan'i Madagasikara ary mipaka any amin'iny faritra avaratra andrefan'ny Nosy iny. Raha ny vinan'ny maripana ny zoma, manodidina amin'ny 32 na 33 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefana. Misy fidinany kely eo amin'ny 19 na 20 degre kosa ho an'ny faritra anatiny. Maripana ambany indrindra eo amin'ny 9 degre any Vakinakaratra. Morontsiraka atsinanana eo amin'ny 22 ka hatramin'ny 26 degre ny maripana ambony indrindra. Andao hofaranana ny vinantetry ny andro amin'ny sabotsy ary dia ny varatraza hatrany no mamaritra ny toetry ny androntsika. Araka izany, miandrandra orana ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo, andrahona na anjombona. Mety hisy ihany ny herijika hisiana hierikerika manify indraindray ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Ny faritra hafa, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina dia mety hisy herijika hisiana orana tandrifin-drahona noho ny fikorontanan'ny atmosfera ho an'ny afovoan-tany. Hiverina ny rahona, mety arahana tandrifin-drahona ihany koa ny morontsiraka andrefana sy ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara. Vinan'ny maripana raha ny sabotsy izay tsy dia misy fiovana firy raha noharina ny zoma fa manodidina eo amin'ny 20 na 21 degre izao ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany, ny maripana ambany indrindra kosa dia 9 degre any Vakinankaratra sy Matsiatra Ambony. Ny maripana ambony indrindra moa mafana indrindra araka izany dia any amin'ny faritr'i Betsiboka sy Sofia mananika hatrany amin'ny 33 degre. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.